Fitsarana alohan'ny fandringanana, ilay mpitsara ny tany rehetra. Fa le manolotra indray ny arahaba tafahoana soamantsara amin'izao maraina izao, samy velonaina isika mangatsika ny andro, fa ny faniriana kosa ny hafanana amin'ny fandinihan-ten'Andriamanitra kosa dia voatazo isika hatramin'ny farany. Ny fiadanany tompo anie ho anao sy ny ankohonanao. Ndeha hiaraka hivavaka isika ankehitriny raha noho izao dinidinika izao. Andriamanitra ray eo, misaotra noho ny amin'ny hafanana omenao ty anatinay amin'ny fiarahanay mandinika ny tenanao. Misaotra ny amin'ny fitantananao anay, misaotra ny amin'ny tombotsoa, misaotra ny amin'ny famondramponao. Ankehitriny ary dia mangataka indray izahay ny fanadiovana, ny famelan-keloka avy aminao, satria mpanota ihany izahay. Mangataka ihany koa izahay ny fanahinao masina mba hampianatra anay ny teninao. Anaran'i Jesosy. Amen. Fitsarana alohan'ny fandringanana. Teo ankazon'ny teribitany Mamre no nitranga ny tantara anankiray mahaliana talohany andravana Sodoma sy Gomora. Indro fa niseho tamin'ny Abrahama Andriamanitra, niaraka tamin'ny anjely anankiroa. Rehefa fantatsika tsara fa rehefa nahitan'izy ireo i Abrahama dia nanasa azy mba hiantrano ao aminy, hisakafo aminy. Toa hita tsara tokony hananantsika izany, manasa an'Andriamanitra hiditra ao an-trano. Mahafinaritra ny toetra ny Abrahama, na dia ao anatin'ny tanàna anankiray izay feno faharatsiana aza, dia mbola afaka mahita, afaka mampiantrano an'Andriamanitra ianao io. Ireko mba ianao ihany koa mba ho faly manasa isan'andro san'andro an'Andriamanitra hiantrano ao aminao. Ary fantatsika tsara ny zavatra nitranga, fanampanantena Andriamanitra fa zanaka ho an'ny Sara, ka ny taranany dia ho tonga hatrany amin'ny Mesia hamonjy izao tontolo izao. Taranak'i Abrahama tokoa Jesosy, hitantsika tsara izany. Ao amin'ny Genesis 20 ary no ahitantsika ny tohizavatra anankiray izay ny fampiresan'Andriamanitra tamin'ny i Abrahama. Inona ny zavatra nitranga? Inona ny zavatra niseho? Te hampatsiahy Andriamanitra tamin'ny Abrahama manao hoe 7:7 ary Jehova nanao hoe afenoko amin'ny Abrahama va zay ataoko? Ho afenoko va? Andringana Sodoma sy Gomora mantsy Andriamanitra. Andeha ho afenoko va? Fa i Abrahama ho tonga firenena lehibe sy mahery, ary aminy no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. 2 Ary Jehova, ny fitaraina Sodoma sy Gomora dia lehibe tokoa, ary ny fahotany dia mavesatra indrindra. Hidinao ka izaho na efa natanteraka izany tokoa izy araka ny fitarainany tany. Tsy nafenin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama izay nataony. Tsy nanafina Andriamanitra. Ary zany voalaza ny Amosa 1:7 manao hoe tsy manao na inona tokoa Jehovah Tompo raha tsy efa nilaza ny heviny amin'ny mpanompony. Andriamanitra dia tsy manafina amintsika ny fomba hamonjeny antsika tsiraray avy. Zany le Andriamanitra fitiavana. Hitan'Andriamanitra fa ny hanomety ataony mialoha ny andrefana Sodoma sy Gomora dia ny ampafantatra ny Abrahama izay hitranga sy izay hatrehin'ny masony. Hitantsika tsara fa raha mbola ny variana antsika tamin'Andriamanitra i Abrahama tsy hoe ratsy akory zany, dia lasa kosa reto anjely nandroso any amin'ilay tanàna ratsy fanahy mba hiantso izay iaino ny fampitandremana. Tonga ao an-tsaina avy hatrany ny amin'ireo anjely ireo atanteraka ny antso atao amin'ny andro farany ihany koa ankehitriny, hiantsona ireo olon'Andriamanitra hiala ao Babilôna. Apokalipsy 4:10 manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 12. Apokalipsy 4:9 ka hatramin'ny 14 mitona ny olona hiala ao Babilôna rehefa nalefa ny fampitandremana farany
dia mbola nifampidinika tamin'ny Abrahama hatrany Andriamanitra momba ny amin'ny toe-javatra manam-patanteraka azy, ary ninoiny tsara ny fanontanian'ilay patriarika. Inona ny fanontanian'i Abrahama? Niato varotra izy. Hoy ny famboalaza ny amin'ny 9:20. Hoy izy hoe, sanatrianao raha anao toy izany ka amono ny marina miaraka amin'ny meloka, ka ny marina atao tahaka ny meloka sanatrianao izany. Tsy tsara marina va ny mpitsara ny tany rehetra? Jehovah no mpitsara ny tany rehetra. Andriamanitra tena marina Andriamanitra. Ary zay nahatonga ny Abrahama movy haringanao miaraka amin'ny ratsy ve ny marina, ny tsara fanahy. Tena nendresaka ho Jehovah, raha mahita 10 marina ao tanàna ary ianao dia hamindra fony tanàna noho ny amin'ireny. Nidina. Dia hoy izy 9:20. Engane mba tsy ho tezina ao tombo, fa hiteny izao indray mandeha izao ihany aho. Angamba 10 no hita ao. Ary hoy izy, tsy mba handringanao noho ny amin'ny 10. Dia lasa Jehovah. Hitantsika tsara ilay Andriamanitra mpamindra fo. Ilay Andriamanitra te hamonjy antsika. Tsy ny momba Sodoma sy Gomora ihany no dinian'i Abrahama, fa momba ny toetran'Andriamanitra ihany koa. Hoy izy hoe, toy izany koa no hitranga mialohan'ny farany ho sokafan'Andriamanitra ny boky firanketana rehetra any an-danitra, ary avela handinika sy hamakafaka ny voavonjy, mijery ny toe-javatra mitranga fa nahoana. Inona ny dikan'izao didim-pitsarana izao? Sokafan'Andriamanitra ololohako, eo alohanao, eo alohan'ny voavonjy ny antony toe-javatra rehetra, ka ahitantsika fa marina Andriamanitra. Ry mpiara-midinika namana, lesona lehibe no hitantsika teto. Voalohany, mahazo toa mampiatrano an'Andriamanitra tahaka nataon'i Abrahama. Faharoa dia izao, miantso anao Andriamanitra mba hitona ny olona hiala amin'ny faratsiana, hiala ao Babilôna. Ary fahatelo farany, asehon'Andriamanitra eo alohantsika fa marina Andriamanitra. Tsy manafina ny zavatra rehetra eo alohantsika Andriamanitra, satria Andriamanitra fitiavana izy. Ny tompony hombanao, ampahery anao. Fa afaka isika ankehitriny. Raha eo misaotra anao indray izahay ny amin'ny teninao, satria tsapanay fa tena fitiavana ianao. Afaka mifampiresaka aminay, afaka mialitrano aminay, afaka miamidinidinika aminay. Ampio izahay mba ho sa sy ho tia, ary anokana fotoana isan'andro san'andro mba hiarahanay midinika aminao. Misaotra anao ihany koa izahay fa tsy hafeninao aminay ny zavatra hitranga amin'ny andro farany, koa mampiomana anay ny amin'izany ianao. Apetraka am-pelantananao ary ny tontolo andronay, raha ampiandrasana an'izany izahay. Ampio izahay mba ianao no tokonay, ianao no inonay. Amin'ny anarana Kristy nangatana ny vavaka. Amen.